Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 31 janoary amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 1 febroary 2023 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo hatrany ny mpampiasa ranomasina eny amin'ny morontsiraka amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andro ora mitsitokotoko mety arahana orana ny maraina manakaiky an'i Cap Est. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra kaosivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Adin'ny mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny iray metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana ny alina sy ny vao maraina izay mety harahan-kotroka indraindray. Ho maina kosa ny atoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 hatramin'ny 1,7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana ny tandrifin-drahona any avaratr'i Mananjary ny maraina sy ny amin'ny alina. Ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo na somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,2 hatramin'ny 1,6 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,5 hatramin'ny 2,6 metatra. Hisy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho any Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,2 metatra, hahatratra 1,6 hatramin'ny 2 metatra any atsimon'i Toliary noho ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Hisy ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka ny maraina. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,9 metatra. Analalava, hatrany Cap d'Ambre, hanorana ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka any atsimon'i Nosy Be amin'ny alina sy ny maraina. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,8 metatra, hanonja be any anaty oram-baratra.